Miavona amin'ny lalan'ny Tompo hivavaka isika. Misaotra anao izay Ray ô noho ny amin'ity talata 16 aogositra ity izay azonao indray mamoky anay ny zava-tsoa amin'ny teninao a dia vokiso zava-tsoa avy amin'ny teninao izay mba antronay bebe koa amin'ny fanarahana anao hatrany. Misaotra Jesoa teny tonga nofo. Amen. Ny mpanjaka voalohany a toko faha 18 a andininy faha 21 a ka hatramin'ny Fa 39 no anjara mofonaina ho antsika. Mpanjaka voalohany, toko fahavalo ambin'ny folo, andininy faha 21 ka hatramin'ny faha 39. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary dia nankeo amin'ny olona rehetra Elia ka nanao hoe, Mandra-poaviana no ronono saina hianareo? Raha Jehovah no Andriamanitra, manaraha Azy, fa raha Bala kosa, dia manaraha azy. Fa ny olona tsy namaly azy akory. Dia hoy Elia tamin'ny olona, Izao dia izao irery ihany no sisa amin'ny mpaminany Jehovah, fa ny mpaminany Bala kosa dia 450 lahy. Koa aoka ireo hanome vato-kombalahy ho antsika, ary aoka izy no hifidy ny iray ho azy, dia handrasa azy ka hametraka azy eo ambonin'ny kitay hazo, nefa tsy asiana afo ao, ary izao kosa hamboatra ny iray ka hametraka azy eo ambonin'ny kitay hazo, nefa tsy asiana afo koa ao. Ary miantsoa ny anaran'Andriamanitra ianareo, ary izaho kosa hiantso ny anaran'i Jehovah koa, ka izay Andriamanitra mamaly amin'ny afo, dia aoka izy ho Andriamanitra. Ary ny olona rehetra, ny olona rehetra namaly hoe, Marina izany teny izany. Ary hoy Elia tamin'ireo mpaminanin'i Bala, Mifidiana vato-kombalahy iray ho anareo, ka dia manamboara aloha ianareo, satria ianareo no maro, ary miantsoa ny anaran'ny andriamanitrareo, nefa aza asiana afo aho. Dia naka vato-kombalahy izay nomeny azy ireo ka namboatra azy, dia niantso ny anaran'i Bala hatramin'ny maraina, ka mandra-pitataovona ny andro, izy nanao hoe, Ry Bala ô, henoy izahay! Kanjo tsy nisy nanohana namaly akory aho. ary nihinjan-kizaka tamin'ny alitara izay nataony izy. Ary nitatao volana ny andro, dia nanesesy azy Elia ka nanao hoe, Mitsoa mafy ihany, fa Andriamanitra izy, angamba somebesaka izy, na miavena, na misy nalehany, na matory angaha izy ka tsy maintsy hofazina? Dia nahatso mafy indray ireo, sady nitetika ny tenany araka ny fanaony amin'ny sabatra sy ny lefona mandra-paloa-drà tamin'ny tenany, ary na dia ela nitsidika aza ny andro dia mbola naminany ihany izy hatramin'ny fotoan'ny fanatitra hariva nefa tsy nanohana na namaly na nihaino azy akory. Ary hoy Elia tamin'ny olona rehetra, Manatòna aho. Dia nanatona azy ny olona rehetra. Ary Elia namboatra ny alitaran'i Jehovah izay efa rava, ka naka vato 12 araka ny isan'ny firenen'i Jakoba izay niaviany Ilay tenin'i Jehovah hoe, Israely no anaranao, ary izany vato izany dia nataony alitara ho an'ny anaran'i Jehovah, ary nanao ady kely manodidina ny alitara koa izy, izay nifafy voan-javatra indroan'ny famarana. Ary nandahatra ny kitay hazo izy, dia nandrasa ny vato-kombalahy, ka nametraka azy teo amin'ny kitay hazo, dia nanao hoe, Fenoy rano ny siny efatra, ka idino amin'ny fanatitra hodorana sy amin'ny kitay hazo, dia hoy koa izy, Ataovy indray izany, dia nataony indray, ary hoy koa izy, Ataovy indray koa izany, ary dia nataony indray koa, ary ny rano nikorosaka nanodidina ny alitara, ka nofenoiny rano koa ny atikily. Ary nony tamin'ny fotoanan'ny fanatitra hariva, dia nanantona Elia mpaminany ka nanao hoe, Jehovah ô, Andriamanitr'i Abrahama sy Isaka ary Israely, aoka ho fantatra anio fa Ianao no Andriamanitra amin'ny Israely, ary izaho no mpanomponao ary araka ny teninao no efa nanaovako izao zavatra izao. Minoa ahy, minoa ahy, Jehovah ô, mba hahafantaran'ireto olona ireto fa Ianao no Jehovah Andriamanitra, ary Ianao no mampiverina ny fony indray. Dia latsaka ny afon'i Jehovah ka nandevona ny fanatitra hodorana sy ny kitay hazo sy ny vato ary ny vovoka sady nandritra ny rano teo amin'ny hatikilo, ary raha nahita izany ny olona rehetra dia nikohaka ka nanao hoe, Jehovah, Izy no Andriamanitra, Jehovah, Izy no Andriamanitra. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao amin'ny fahamarinana. Amen. Tanteraka eto ny tenin'i Jesoa indray maka hoe, Aza matahotra ry ny vitsy fa indro efa sitraka rainareo anareo ny fanjakana izay maharitra mandrakizay mandrakizay. Aza matahotra ry ny vitsy fa indro efa sitraky ny Ray ho anareo. Ny fanjakana izay voavoatra hatrizay hatrizay ho anareo. Ry havana, eto dia voalaza fa hoy izy Elia amin'ny andininy faharoa amby roapolo, Izao dia izao irery ihany no sisa amin'ny mpaminany Jehovah. Izao dia irery ihany ny sisa mpaminany Jehovah. Satria ny mpaminany Bala dia natratra 450 lahy. Elia, fanandrina amin'ny mpaminany Bala 450 lahy. Vitsy fanandrina betsaka. Mpitody mpiandro amin'ny vato hoy ny teny malagasy. Eto dia naseho aho fa Jehovah izy no Andriamanitra. Jehovah izy no Andriamanitra. Vaky vava ny olona ka mikohaka satria nasehon'Andriamanitra ny voninahiny rehefa nivavaka i Elia nanao hoe, Minoa ahy, minoa ahy Jehovah ô. Mba hahafantaran'ireto olona ireto fa ianao Jehovah no Andriamanitra ary ianao mampiverina ny fony indray. Mba hahafantaran'ny olona rehetra fa ianao Jehovah no Andriamanitra ary ianao hampiverina ny fony. Tokony izany koa ny vavaka ataontsika amin'izao zavatra misy eto amin'ny tany sy firenena izao. Mikaikaika ange ny olona amin'ny fahaserana e, mikaikaika ny olona amin'ny zavatra manahirana azy e. Ataontsika, mitoroko amin'Andriamanitra, ka hitalaho Aminy mba hampiverenana ny fontsika ao Aminy, ka hialantsika amin'ny fanao ratsy rehetra, satria hoy Izy niteny ao amin'ny tantara faharoa, deux sept quatorze, tantara faharoa toko fahafito andininy fahefatra ambin'ny folo, Raha ny oloko izay nantsoina amin'ny anarako, mivavaka amiko, ka avy hanetry tena, ka hiala amin'ny fanaon-dratsy rehetra, dia hanasitrana ny taniny aho, dia hamela dia hamela ny helony aho. Hanasitrana ny taniny aho, ary hamela dia hamela. Fa voalohany indrindra, mila miaiky tsika fa mpanao ratsy. Mila miaiky tsika fa nanao izay nampalahelo an'Andriamanitra ary mangataka ny hanavaozana antsika dia nialantsika amin'izany ratsy fanaontsika eto izany, ny adilahy politika, ny herisetra, ny zavatra samihafa, ilao izany fa tsy ankasitrahan'ny Tompo ary voatery isika fa samy nandatsaka ity firenentsika ity tao anatin'izao fahaserana manjotsika izao, teo amintsika hiala amin'ny ratsy fanaontsika. Hitodika eo amin'ny Tompo, hanetry tena, hangataka ka hiteny hoe, Ampivereno Aminao ny fonay, Tompo ô. Ianao anie mba mampiverina ny fonay indray Aminao. Dia niseho ny voninahitr'Andriamanitra, tao fantatsika fa Izy dia Izy ihany no Andriamanitra, ary Jehovah Jehovah irery ihany Andriamanitra izay hatraitray tao mandrakizay. Dia ho sambatra ny firenena izay manana an'i Jehovah Andriamaniny. Jesoa Kristy rahateo no efa niteny hoe, Fiadanako omeko anareo, fiadanako no avelako anareo. Dia ho amiko sy aminao anie izany an. Amen. Dera sy misaotra anao izay Ray ô, fa lehibe ny fitiavanao anay. Dina ny famindram-ponao an, izay nampandrenesinao anay indray ny teninao tamin'ity andro anio ity, fa mila miaiky izay fa ianao irery ihany no Andriamanitra. Ary mila miaiky koa izay fa mila miverina aminao satria ao aminao irery ihany no anananay famonjena sy fanafahana. Dia sitrakay ny ary hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra, homasina anie ny anaranao, tonga anie ny fanjakanao. Atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omena anay ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aiza mitonona anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, noho ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay. Amen. Tanterahan'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano izay tononina amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina izao an. Raiso amin'ny finoana sy fanantenana izao tsodrano izao. Tahanareo anie ny Tompo ka miaro anareo. Mampamirapiratra ny tavinareo anie ny Tompo ka mamindra fo aminareo. Manandratra ny tavinareo anie ny Tompo ka manome anareo fiadanana. Matoky izay miantso anareo aho sady izany nanefy izany. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany an, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.